Ny tantaran'i Samsona. Fahiny ela be tany Israely, fony ny Filistinina nanjaka dia nisy zazalahy miavaka antsoina hoe Samsona. Nateraka vehivavy izay tsy nety nahazo zaza mihitsy. Nisy anjely nanatona azy ary nilaza taminy fa hanan-janaka lahy izy. Nilaza ilay anjely fa ho Nazirita i Samsona, izany hoe natokana ho an'Andriamanitra hatrany am-bohoka. Nisy fitsipika tsy maintsy narahana anefa, tsy azo notapahana ny volony, satria ny volony lava no tsiambaratelon'ny tanjany. Rehefa nihalehibe i Samsona dia nanjary nalaza noho ny heriny. Ny iray tamin'ireo zava-bitany nahavariana voalohany dia niadiany tamin'ny liona lehibe tamin'ny tanany. Nokendainy tamin'ny tanany fotsiny ilay liona dia maty. Talanjona izay rehetra nandre izany. Nampiseho tamin'ny rehetra fa manana hery manokana avy amin'Andriamanitra i Samsona. Feno tantara tsara sy fotoan-tsarotra ny fiainan'i Samsona. Matetika izy no niady tamin'ny Filistinina izay tena ratsy fanahy tamin'ny Israelita. Tezitra aok'izany i Samsona ka naka ny valanoranon'ny biriky ary nampiasaina handresena miaramila 1000 tamin'ny miaramilan'ny Filistina. Tsy nampino ny heriny ary fantatry ny rehetra fa fanomezana avy amin'Andriamanitra izany. Nanana olana lehibe Samsona nefa tsy hita ny fiavin'izany. Raiki-pitia tamin'ny vehivavy iray antsoina hoe Delila izy. Hitan'ny Filistinina izany ka nampiasain'i Delila mba hamitahana an'i Samsona. Te hahafantatra ny tsiambaratelon'ny heriny izy ireo. Nanandrana imbetsaka i Delila mba hamantatra, ary farany dia notantarain'i Samsona taminy momba ny volony. Nilaza izy fa raha tapahana ny volony dia ho very ny heriny. Indray alina raha natory àry Samsona dia nangataka tamin'i Delila hanapaka ny volony ny Filistinina. Rehefa taitra i Samsona dia nalemy izy, ka nosamborin'ny Filistinina mora foana. Nahery setra taminy ny Filistinina, nanajamba azy mihitsy ary nanidy azy tany an-tranomaizina. Izany no ampahany nampalahelo indrindra teo amin'ny fiainan'i Samsona. Saingy tao an-tranomaizina dia nanomboka naniry indray ny volon'i Samsona ary niverina tao amin'ny vatany ny heriny. Farany Samsona dia. Tonga tao amin'ny tempoly feno Filistina. Nivavaka tamin'Andriamanitra izy mba hahazo hery fanindroany. Natosiny tamin'ny heriny manontolo ilay andry roa nilanjan'ny tempoly ka nirodana ny tempoly. Ringana ny fahavalony ary maty tao koa izy. Ny fiainan'i Samsona dia lesona mahery vaika momba ny vokatry ny safidintsika. Tsy ny herin'Andriamanitra tsy azo hozongozonina na dia ao anatin'ny fotoan-tsarotra indrindra aza.